Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia voalohan'ny volana mey 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 2 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Voana ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano ho an'ireo faritra izay nahara izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanorana miatoato mety hadevina indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato mety hatevina indraindray ny any avaratr'i Toamasina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka ny any avaratr'i Vangaindrano, ho maina ny any an-kafa, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabendranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Vohipeno, isan'ny rano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hairin-dranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny manakaiky ny tanjon'i Vohimena ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo kosa ny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hairin'ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Ampanihy noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjon'i Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona ny alina ny any avaratr'i Morondava. Rahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro ny any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjaben'ny ranomasina, haavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'i Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana mahalana indraindray, mety hisy tandrifin-drahona indraindray ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'i Bobaomby. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.